Fanny farara kosany zoma lasa teo ny andian fa 50 ny lalao fanoko izy karakarainy RTL Madagascar natolotra ny Max Mira Tsidiny Rabemila ary ny lokagoavana teny amin'ny fohibe Andrarano nanatanterahana izany. Max Mira Tsidiny Rabemila no nandrobaka ny fiara vaovao izay nolalaovana ao anatin'ny lalao fanoko izy andian'ny 50 izay karakarainy RTL Madagascar. Omalimaraina no natsotra azy izany loka izany. Mazava hoazy fa dia faly ity mpanjifa ity no izao fahazoany loka goavana izao. Faly samy milalao dia nahazo, nahazo an'ny goavana mihitsy nahazo. Ka dia mampirisika ny mpanjifa rehetra amin'ny RTL mba hilalao an'ity lalao ity satria PDB ny fahalalana mety mbola tsy fantatra nefa fantatra rehefa mamaly amin'ny fanontaniana be dehibe apetraky ny sentisa. Nambintso Erlanto Rakotoary Malala kosa ny tafiditra lalana faharoa tamin'ny lalao ity ary dia koade iray no natolotra azy. Tsy mijanona treo ny lalao faniko izy fa dia mbola mitohy efa nanomboka ny Telmarsa arateo ny andihan'ny 20. Lalao io dia afahany be sy ny maro fanjifa ny RTL mahazo loka marobe toy ny fiara moa izany no natolotra androany. Ny fomba filalaovana dia tsotra kely mandefa mot-clé any amin'ny 033 56 000 30 dia mahazo questionnaire be da be nareo dia izay mamaly be indrindra mahazo point be indrindra mahazo ny fiara vaovao. Karazana loka maro samihafa arak'izany no mbola zaraina ho an'ireo mpanjifa sy ireo mpilalao ao anatin'ity lalao ity.